Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsiko atsika isandry vaky. Tsy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika toa fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Tsisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no itsoantsika isandry vaky. Tsy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra izay soa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy, de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina ka miray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fanio. Nisy rahaogno mazava nisehoan'ny fagnahy masigny ary regny ny feon'ny ray nagnano hoe: zanako malalako ty, sitrako tokoa, eno izy. Fa le miarabantsika jiaby zay magnaraka izao fandaharagna izao, fety lehibe no ankalazain'ny eglizy amin'ny vaninandro ny anty dia ny niovan'ny tompo tarehy izegny. Fa enigny ny volagna aogostra io no daty ankalazagna izegny fety lehibe zegny. Atramin'ny elan'ny eglizy no nankalaza ity fety ty ny eglizy sasantsasany, fa indrindraindrindra ny eglizy Tantsinanana. Fa nanomboko tamin'ny papa Kalixte fahatelo no nandray azy ho ankalazain'ny eglizy magnerigna ny tany, ka izegny ihany koa no ankalazaintsika amin'ny ity ny anty. Mifototro tanteraka amin'izegny fiovan'ny tompo tare zegny ny vakiteny telo zay atolotro ny eglizy ho atsika amin'izao fankalazagna izao, na ny bokyny Daniel mpaminagny zegny, na amin'ny taratasiny Masinda Pierre apôstôly zegny, ary indrindraindrindra koa ma amin'ny evanjely. Koa entany ary atsika hiaraka hivavaka, hiaraka hitandregny ny tenin'Andriamanitra mba afantsika ankalaza ny voninahiny mandrakariva eo amin'ny fiainantsika, tahaka ny nataon'ireo mpianatra izay diboka faliagna nahita zegny voninahitr'Andriamanitra zegny tagny an-tendrombohitra. Teny masina voalohany, bokyny Daniela mpaminagny toko fahafito. Nijery aho mandra-pahametraky ny seza fiandrianana izay nipetrahany antiday araiky fotsy karaoram-pagnala ny fitafiany
tahaka ny volon'ondry madio ny volondaony. Lehilahy fony seza fiandrianany ary afo mirehitry ny kodiarany. Ony afo no nivoaka ny sinonika avy eo agnatrehany. Arivoarivo no nanompo azy ary alignaligny no nitsangagna teo agnatrehany. Dia nipetraka ny mpitsara ka novelariny ny boky. Nijery tamin'ny fahitagna tamin'ny aligny aho ka indro nisy tony zanak'ologno tamy teny ambonin'ny rahaon'ny lagnitry. Nandroso izy nankeo amin'ilay antiday ka nentiny ho eo agnatrehany dia nomeny azy ny fahefagna sy ny voninahitra amam-panjakana ary nanompo azy avokoa ny vahoaka amam-pirenena sy ny samihafa fiteny rehetra. Fifehezagna mandrakizay tsy manam-pataperagna ny fifehezany ary tsy olevogno na oviagna ny fanjakany. Izany ary ny tenin'ny Tompo isaoragnany Andriamanitra. Ya sabara kami chanda, yulu ma
Vakten masina faroa, taratasy faroany masinda Pera apostoly, toko voalohany. Riavana malala. Tsy nagnaraka angamotsara lahatra foagna izahay raha nampafantatra anareo ny hery amampatongavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Fô tegna nahita maso ny fiandrianany tokoa. Endre izay niady amamboninahitra nomen'Andriamanitra ray azy raha tonga teo aminy ilay feo avy agny amin'ny voninahitra lehibe nagnano hoe: ity no zanako malalako izay sitrako indrindra. Ary regninay io feo avy agny an-danitra io raha niara nipetraka taminy tagny an-tendrombohitry masigny izahay. Ary mafiorigny kokoa ho antsika amin'izaigny nisaotra faminaniagna izay tsara raha dininareo. Fa toy ny jiro magnazava ao amin'ny toeragna mezimezigny izegny mandra-pipoaka ny andro sy iposahan'ny kintagna fitarikandro ao amponareo. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaoragnany Andriamanitra. Alléluia, Alléluia, Ouya, Alléluia, Alléluia, Ouya, ity no zanako malalako izay ankasitrahako eno izy. Alleluia. Evanjely masiny soratany masinday Lioka toko fahasivy. Tamin'ny izaigny andro zegny i Jesosy nitondra ny Pierre sy Jakoba ary Joany ka niakitra tagny an-tendrombohitry mba hivavaka. Raha mbola nivavaka izy dia niova toetra ny tarehiny sady tonga fotsy manjopiaka ny fitafiany. Ary indro nisy roa lahy niresaka taminy dia i Moizy sy Elia izay niseho tamboninahitra sy nilaza ny ala sagnany izay tsy maintsy ho tanteraka any Jerosalema. Navesitry nitoro ny masony Pierre sy ny namany nefa naharitory ihany izy. Dia nahita ny voninahitr'i Jesosy mba amin'izy roa lahy teo aminy. Ary tamin'izy roa lahy niataka dia hoy Pierre tamin'i Jesosy: ry mpampianatra ô, mahafinaritra ny mitoetra ty, ka andeha anangana lay telo izahay, ny iray ho anao, ny iray ho an'i Moizy ary ny iray ho an'i Elia. Tsy fantany anefa izay nolazainy. Raha mbola niteny izegny izy dia nisy rahagno nanarogno azy ireo ka natahotro izy telo lahy tamin'ny nidirany tao agnatin'ny rahagno. Ary nisy feo avy tao amin'ny rahagno nagnano hoe: ity no zanako malalako, eno izy. Ilay niteny igny ny feo dia Jesosy irery ihany no hita. Ary nangigny ireo mpianany ka tsy nilaza na tamin'iza na tamin'iza tamin'ny izegny andro zegny izay zavatra hitany teo. Izany ary ny tenin'ny Tompo, derany eo anao ry Kristy. Ry kristianina havana, amin'izao enina Ogostra izao no ankalazany eglizy ny fiovany Jesosy tarehy teo an-tendrombohitra, ka anolorana sika sahady miaraka amin'izany fankalazana izany ny
toetra voalohany, ny toetran'i Jesoa rehefa tafasangako velona izy, ary ambarany amin'izany koa faharoa ny toetra miandry asika, ary ny fahatelo dia tsy maintsy miombina ao amin'Andriamanitra raha isika raha miaraka amin'i Jesoa. Ka ireo vakiteny izay arosin'ny eglizy amintsika ary amin'izao fankalazantsika an'i Jesoa ny ovatare izao, dia fantatra fa manampy asika tokoa ibanzina an'izay fiainana izay, ary miantonyizay moa dia fantatra asika fa ho avesatra amintsika, ho avesatra tamin'ny mpianatra tamin'ny voalohany indrindra, avesatra amin'ny mpianatra ny ahitan'i Jesoa hifantsika eo amin'ny azo fijaliana, satria manambara faharesena, fahalavona, manambara fa lavonan'i Jesoa, ary fa manambara araka voalazantsika zay fa tena resy tokoa i Jesoa, dia fantatra an'i Jesoa ny vokatry n'izay, ary indrindraindrindra fantatra an'i Jesoa satria izay lalovany no tsy maintsy lalovantsika ihany koa, ka mety ho sarotra amintsika ny atrika an'izay fitondrana ny azo fijaliana izay amin'ny lafim-piainana maro isan-karazany, ary dia fantatra asika zay. Ka izay indrindra nentiny i Jesoa ireo mpianatra tany an-tendrombohitra ary nivavaka izy. Ka rehefa nivavaka dia hitantsika fa niova ny tareny, ary namirapiratra, ary lazai ny nanoratry ny evanjely aza fa dia sy azo sainsainina misy ny momba ny famirapiratany izay. Ka izay indrindra koa ho asika ary ry kristianina havana fa ilay fiovahan-tare nataon'i Jesoa ho ansika dia manambara fa ao amin'Andriamanitra tokoa no arian'Andriamanitra hitovy endrika amintsika, ary dia io famirapiratana ny endrik'i Jesoa io, ny saoran'i Jesoa io no tsy maintsy iombona asika, ary io zany no endrika asika raha nahary asika Andriamanitra. Ka izay indrindra no tian'i Jesoa ho sapasika, ho fantatra asika, ary indrindra moa ho fantatry n'ireo mpianatra telo lahy zay niaraka taminy tamin'io fotoana io, ka nahazahoany nahitany izy ireo an'izay fiovany tarehy izay, fiovany anysorany izay, ka niombonany tao amin'Andriamanitra ray, ary vokatry ny fivavahana izay, ary dia zay zany ny tsy maintsy hodingana ho asika koa ao anatin'ny fivavahana no tsy maintsy afahasika miova ny fiainasika, satria izay moa nodikany hoe miova tare, miova endrika. Ny tian'i Jesoa ambara dia ny fiainasika iova ao amin'Andriamanitra asika amin'ny alalany sy miaraka aminy ary ao aminy, ary zay ny tena fiovana endrika, ny endrim-piainasika zany no tsy maintsy miova ka zary fiainany zanak'Andriamanitra. Ary tamin'izay indrindra no ny teny ary ny feon'ny Andriamanitra ray no nanambara ity ny zanako malalako eno izy. Ary izay indrindra koa ry kristianina havana, ao anatin'ny fivavahana no eno isika ihany koa ny tenin'Andriamanitra, ka izay no mahatonga asika mamerimberina matetika ry kristianina havana fa ilaina dia ilaina ny famakisika ny tenin'Andriamanitra, sy hoe mamaky sanatry n'izany roman isika, fa ny dikany hoe mamaky dia miaino. Ary dia izay ihany koa no afatra nataony Andriamanitra tamin'ny vahoakany tany ray izy ireo namakivaky ny tany anefitra, ary nanorona ny vahoakany Andriamanitra mianoa ry Israely, ary dia zay nodikany hoe finoana fiainoana an'Andriamanitra, miaino ary manatanteraka ny sitrak'Andriamanitra. Raha miaino anany tenin'Andriamanitra isika ary manatanteraka azy, dia miova tokoa ny fiainantsika, miova ho sara, ary dia zay no
dikan'izao fankalazana ny fiovantare izao mba hahafahasapahasika ihany koa, ary zay ny tiany Jesoa raha nitondra an'ireo mpianany tany an-tendrombohitra izy ka niova tare aosapan'ireo mpianatra fa ny fiainona azy miaino ny tenin'Andriamanitra ary mampiditra azy ampo ary manova ny fo ho sara, dia mampiova ny fiainantsika, ary dia raha miova ny fiainantsika dia miova ho sara ihany koa ny sora-piainantsika, ny endri-piainantsika amin'ny ataosika rehetrarehetra. Ary dia na de eo aza ny lalana sy maintsy izorana, lalan'ny fijaliana araka nylazaisika teo, zay ny antony voalohany na tonga an'i Jesoa niova tarehy teo amin'ny mpianatra, satria sapany fa ho avesatra, ho sarotra ho an'ny mpianatra ny ibanjina azy eo amin'ny hazo fijaliana. Karaha izay koa mety mavesatra ho asika no mitondra ny hazo fijaliantsika, kanefa ambaran'i Jesoa ary raha miova ny fiainantsika, miova ny endri-piainantsika, zany hoe amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny fiainoana ny tenin'Andriamanitra, dia zary tahaka ny Piera nilaza sy aleo ve mitoetra ty anao lahy ho an'ny Elia, ho an'ny reo mpaminany, ho an'ny Moïse, ka ary ao lahy telo ahafahana miombona amin'Andriamanitra. Izay tokoa nahasapan'izay Piera, fa denizao anefa raha amin'ny miaino ny tenin'Andriamanitra isika dia miombona ao amin'ireo mpaminany ireo, ka miova ny fiainantsika. Ka na de eo aza ny lalam-piainana mety manahirana antsika, dia aoka andray an'i Kristy isika, andray ny tenin'Andriamanitra, amaky ny tenin'Andriamanitra, iaino ny izay tenin'Andriamanitra izay, ary dia raha tafiditra tokoa amin'ny fiainantsika izay tenin'Andriamanitra izay, dia iova ho sara ny fiainantsika, ary dia mirapiratra ny fiainantsika, ary dia zary fahazavana amin'ireo manodidina asika isika, ary dia ho zary ho fanasina amin'ireo manodidina asikasika. Ka na de eo araka ny voalaza teo izao adim-piainana mety andrendrika asika tahaka ny volamena ny fiainantsika amin'izay amirapiratra mandrakariva isika, ka ho sambatra ho sara ao amin'Andriamanitra. Ka na eo aza ireo sedram-piainana dia atoky an'i Kristy isika, iaino an'i Kristy isika, dia ho kristianina, ho kristianina marina tokoa, satria tsy misahatra aho no mamerimberina an'izay ny teny hoe kristianina, dia avy amin'i Kristy. Ka kristianina isika raha niova tokoa ny fiainantsika. Ry Jesoa Kristy Tompo, engany e, noho ny fahasoavanao tokoa, ary noho ny zahay misafidy anao, miaino anao, mino anao, matoky anao, dia mba iova tokoa ny fiainanay. Ka ny finoanay anie no zary fanilo manazava ny fiainanay, ahay ampitrotra ny finoana sy ny fiainana tokoa izahay. Ka amin'izay dia na de eo aza ny sedram-piainana maro isan-karazany, dia ho sara, ho soa, ho mamirapiratra tokoa ny fiainanay. Aoka tanteraka izany amin'ny anarany iray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fanifasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika, noho itsikoatsika isandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no tanyketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fasisika tokoa fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Fasisika fan fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika.
santsika miaraka aminy. Fa olo raika tokotra isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra, ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy de sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamerainy, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio fania.
izay milaza hoe